Toy efa fanao isan-taona dia nanatanteraka hetsika Bazar des Mamans ny fikambanana AAM na ny Association Accueil Madagascar androany maro ireo kojakoja samihafa hita teny an-toerana ho arahantsika tsara vetrany ny zavanisy tao anatin'izany. Hitatsitsy amin'ny espace de ratsiadana avokoa ireo karazana fanomezana ho an'ny reny androany. Nandritry ny hetsika Bazar des Mamans izay nikarakarainy ny fikambanana AAM na Association Accueil Madagascar. Manomboka amin'ny firavaka ka hatramin'ny mofomamy hatramin'ny akanjo mafana dia hitateny antoerana avokoa. Voalohany indrindra aloha dia faly miaraba ny reny rehetrarehetra ny AAM, Association Accueil Madagascar, reny Malagasy, reny vahiny. Faly miaraba anareo tratry ny fetin'ny reny rapitso. Ny Association Accueil Madagascar izany androany dia nanao hetsika atao hoe Bazar des Mamans. Ny antony izy io dia io izany mba levé de fonds unique. Tsy misy afa-tsy io izany fitadiavanay vola eran'ny mandritry ny taona. Dia isaorany tanteraka nareo rehetra izay tonga mba vidiny izay zavatra ataonay any satria atony gâteau, atony collier, atony sac, atony satroka, ny akanjo, zavatra maro samihafa izay tianay ho aseho anareo hoe mahavita zavatra tsika malagasy. Ary isaorana an'Andriamanitra fa nisy vahiny izany avy any tena ny corps diplomatika tonga mihitsy nanatrika ary tena name herany AAM izany amin'izany hetsika ataon'ny AAM izany ka dia faly tanteraka izay mirabany vahoaka malagasy dia ampitoniana, ampitiavana ary indrindraindrindra ampandresena ny reny izany reny mpandresy, reny mpanabe ny zaza ho zaza vanina atsara n'izao firenena malagasy io. Anisan'ireo lehibe ny masivo vahiny tazana teny an-toerana ny lehibe ny masivon'ny Allemagne miasa simonina eto Madagasikara. Ho azy dia tokony aneho fahendrena sy anome voninahitra ireo reny ny rehetra amin'ny fankalazana ny fetin'ny reny. À toutes les mères, j'espère que leurs enfants aujourd'hui sont particulièrement gentils avec eux. Ils l'ont mérité. Raha tsy ahivina dia anisan'ireo hetsika fanao ny AAM ny fanampiana ny ankizy voan'ny homamiadana sy ny fanampiana ireo zokiolona raha tsy laza afa-tsy ireo.